tena. Ah, ezaka ihany atreny atreny. Saika hoe ialan'ny rap e. Nefa ohatrany tsy tafa. Alao i-rap foana rangahy. Masisika be fiainana, ampaladia tapodoka atao onagnona ampijanona fitepon'ny fo mandra-pikitombo ty masikro odio dododo manso. Aleo akatona ny varavarana de miresaka aloha, misy kely nga na kawa taloha toko pasina entsro, satria isika tsy afaka manao tic-tac-toe na mazifofo eo anatrehan'ilay ray tsy to zay tokoa. Manahoana aloha ka zao hoe mifanahaka tsy hoentiko amin'ny fihetsem-po life mandahatra voatery hoentina mokondo sary de sary tokoa ny olo-masina ohatran-dratoto, saingy mifangirifiriana isa tsy voafetra amina kilometra toratro. Ny fijaliana mibabela hoentin-dy tongotro roa na tonga fakivina lasa rapera mankafy ny aintsy roa toy amin'ny farany. Nahoana tokoa moa? Satria ny sandam-bola iva be mahaborosaka am-pataloha. Tsy hoe boom bap mamparetaka ny atidoha na koa hoe ny hardcore no mipotsaka ao anatin'ny fo, fa fitadiavana mazaka maniraka nandray aza to lasa sarisary avitana zavatra tsy manjary lasa kitoto. Raha be manontany tena foana hoe hotohizana sa ho faranana, lasa aiza resaka aiza mba hamonjana porofo ilay tena fitia hoe tena namana, afahako mbola hitohy hisotro hanohy hatrany amin'ity lalana toy amin'ny farany. Ny tanana paosy, tongotra tsy misy kapa, tokana sy mangina ho tonga ty ny alina memena ny hafanana mahatsiaro ny tonan-kafo ny tatazampa miakatra fanala. Toy amin'ny farany, ny tanana paosy, tongotra tsy misy kapa, tokana sy mangina ho tonga ty ny alina memena ny hafanana mahatsiaro ny tonan-kafo ny tatazampa miakatra fanala. Taty efa lasa korazana mandriam-piadanana, neny kosa ty an-dopitaly marary mafy maniry fiadanana. Indrisy nefa fa mihamanify mipaika eto am-pelatanana, efa tapitra namidy avokoa ny fananana. Ny vatako midona amin'ny rindrina fa tsy mahita varavarana, ny lohako tsy te halala intsony, tsy mahatsiaro intsony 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 indray andro fitsaharana. Kôzy zandry namana dia izay ilay lalana toy amin'ny farany, toa lavitry ny tolo-tanana. Toy amin'ny farany, ny tanana paosy, tongotra tsy misy kapa, tokana sy mangina ho tonga ty ny alina memena ny hafanana mahatsiaro ny tonan-kafo ny tatazampa miakatra fanala. Toy amin'ny farany, ny tanana paosy, tongotra tsy misy kapa, tokana sy mangina ho tonga ty ny alina memena ny hafanana mahatsiaro ny tonan-kafo ny tatazampa miakatra fanala.